Ty koa karaha Taila te hangalaka paoziny Taila. Tsisy fahaizana ianao, ia moa iha io? Tsy ahoako lafa tsy hainareo aho, mbo hainareo avao fa raha afara ao. Taila Gasy hoy sasany zay. I Bella no vahintsika eto amin'ny Point Carré miaraka amin'ny Sainte Bazar, zay plateforme ahafahantsika mividy ny cadeau ho an'ny mamantsika aty Madagasikara, sy Kaikeny, ilay marque ny fiombonana natao ho antsika jiaby ary vita malagasy, aty amin'ny Zara Hotel amin'ny Boulevard de l'Europe, aty amin'ny terrasse ato amin'ny premier étage ny Zara Hotel no fotoagnatsika iresantsika miaraka amin'ny El Bella. Nandagny tao, nandagny lera, fa tsisy koa ny kerakera. Olo mizao fa tsy miasa aloha, mila veille fa alony milefe. Ka mijereva finaritra miaraka amin'ny connexion ODB ny Hot Zone Madagascar. Point Carré. Nandeha toha, nandeha lera, tsisy kerakera. Ka tsisy koa kerakera. Tsisy koa kerakera away igny le hoe stopeko agnisan'ny koragnitsika zegny rehefa avy eo. Salama Elbela, tonga so eto Point Carré. Salama monsieur Jean-Luc, misaotra anareo nandray ahy. Eka. Za moa ta La Réunion, za manko tagny. Za ta La Réunion de za zay sendra mandalo à Madagascar de nahita clip hoe stopeko, de zay nagnano publication zay mba mitady viavy ty mba tadiavinay mba mandalo eto amin'ny Point Carré. Tegna magnano merci aminao namaly ny fagnasagna eto amin'ny Point Carré zay. Eto mantsika dia zay tia fantatra bebe kokoa mikasiky El Bella, mikasiky la musique zegny atao. Fa mialohan'izay izy koa tsika mbola tsy mahay, ndao somary arahantsika hely hoe ny extrait ny sombiny ny amin'ity hiranazy vaovao be le hoe stopeko zay, boko tsika mikoragna amizay miaraka amin'ny El Bella eto amin'ny Point Carré. Fitiavagna zao resaka lavina. Resaka love, stopeko resaka lavina. Igny le hoe stopeko, clip zegny ny vonoboaka votsiela igny. Ewa. Taovigna igny? 14 izy, tsy diso aho, 14 15 teo izy niboaka. Fa misy 6 jours zany. 6 jours to. Aha. Izy koa tsika koragna momba an'igny clip igny atsenika aloha, ino aloha nahatonga fa hoe ao zagnano hira de ataoko stopeko? Aha. Nahatonga hira iny stopeko zany e. Hein? Ah, ty olo henany zao zany fa maro mijaly fitiava, voadonam-pitiava, de nilatsaka amizay zany le inspiration, de raha hitako amy manodidina zany namoronako hira iny, de hoe ko resaky love stoppé hein, de resaka la vie amizay démarré. Zay zany nahatonga hira iny, satria hitako amy manodidina maro mitaray, de misy moa zany fa tsy de miasa loha fitiava sasy ty sasany fa manao fiaina avao, de zay nahatonga ny hirako iny zany ho hain'olo iabiaby fa tsy hoe tsy voatery hoe zaho manahaky an'izay zany ny aviany stopeko iny. Ka anao anie somary hafa, la plupart ny mpanakanto viavy amizao a, azonao, de tonga de hoe mifikitry mafy mihitsy am'ty resaka fitiavagna ty, azonao, hoe tiako anao ao zegny hoe, fa anao ndraiky tonga de hoe stopeko. Somary bon, somary hafa manko, fa efa izy zegny igny niboaka igny, de i amin'igny clip igny le regny niboaka stopeko igny, izy aby niara-niasa taminao tamin'igny fotoagna igny? Ah, nanomboka tamin'ny resaka audio sa tonga de anao fo? Ah, niara-niasa amiko tamin'iny zany i studio nandehanako, beatmaker Loïc on the beat, de réalisateur, caméraman Eli Kennedy, de danseuse, danseur niara-niasa amiko reny Gasy Makoa nalako reny zany ty niara-niasa amiko zay zany tamin'ny clip iny. Tamin'ny clip iny de resaka fiakanjo, satria hitako somary miavaka koa le mode, ny style tagnatiny igny. Ah, resaka fiakanjo ndraiky Sasa Bambam. Ah ouais. De nampiakanjo henany koa zany Sasa Bambam koa. Ah ouais. De amin'ny clip koa make up, maquillage Vanessa Beauté, de maquillage kenany zao koa mbo Vanessa Beauté. Vanessa koa. Ya. Ah ouais. Zay zany. Ah, juste fagnontaniana fa avy eo tsika miverina amin'ny resaka tiako ataontsika eto. Ah, navy nisy teny anankiray zay regniko tamin'ny za nandalo tagny Toliara, de mba hazava aminahy ino ma dikan'le hoe amatoko? Amatoko. Eh, amato. Eh. Amato ino dika zay? Dikany amato zao zany manahaky sipasipanao amin'ny sisiny reny e. Ah ouais, zay le ty hoe dikany amato. Hoe amatoko manahaky hoe tsy tena valinao zany fa amato anakamatoko. Zay zany ty dikany hoe sipa zany, fa tsy de tena hoe officiel, hoe valinao officiel manahaka an'izay, fa juste hoe amatomatoko. Eka, non, avy za vola zay manko zany regny hoe anao ohatrany hoe célibataire, de za koa manko mitady amatiko. Bon, to verentsika amizay resaka ataontsika eto. LB la, marigny anao miresaka de avy agny atsimo anao, avy aiza anao avy? Zaho avy Toliara. Toliara? Toliara ville mihitsy? Toliara ville mihitsy, tsy misy. Ah ouais, aiza quartier nareo tany a Toliara tany? Quartier zao e, lafa Toliara ao, miovaova quartier, tsy mipetraka amin'ny quartier raiky. Ah ouais? Fa ino moa ty zao, fa nipetrahako tany farany zany e, nipetraka Antaninarena zaho, tanao lala andeha Mangily any iny, partie mbany zany, fa tsy mipetraka any moa zaho amizao zany, fa Antananarivo etoa. Fa zay zany ty quartier nipetrahako farany, Taninarena. Ah ouais? Yeah. Mialoha antsika noho resaka ino moa tonga LB la, rehefa miresaka eto de le fiteny avy any Toliara mihitsy ataonao? Mahatonga ahy zany lafa miresaka eto avy Toliara mihitsy ataoko, satria ino ty Magnano teny Antandroy io hein? Teny vezo moa zany, teny Toliara fa tsy teny Tandroy. Iny zany ty mampiavaka ahy zany iny hoe bakany tokoa zany ao, hain'olo hoe zaho bakany. Zay zany mahatonga ahy, satria tsy de mahay fiteny maro moa zaho, fa zay ty haiko. Tianao tsy maintsy volanindreo fa hoe Atandroy vavy igny e, olo baka atsimo agny e. Ah, tsy mahamenatra ahy zao, fa tena mahatseriky ahy ane e, lafa olo zany baka antsimo any ataonjosy hoe Tandroy zay, nefa misy karazany fiteny io: misy vezo, misy masikoro, misy tanalana, misy Tandroy, sy ny sisa, tsy voatanisako zany, fa mizarazara fiteny io bakany, nefa njozy atao miteny hoe ah, ndaty iny Tandroy vavy iny, tsisy maharatsy an'izay, fa hoe tsy voatery Tandroy zany ty olo baka antsimo any e, fa mizarazara le fiteny. Ah ouais? Zay zany. Ah, nefa koa matetika izy koa zay fa Fianarantsoa magnagny zegny de efa Toliara fo zay zegny aminay, de efa Tandroy fo ay moa, misy karazany koa misy de zay boka mitovy aminay avaratra agny ne matetika koa Sakalava, nefa zegny hoe mbola misy amizegny hoe tsy voatery Sakalava zany zay jiaby boka avaratra, karaha zegny koa zay agny. Fa ny tiako ho resahantsika koa magnaraka zay e, ny tantaranao sy resaka lamozika amizay. Voalohany aloha, nahatonga le agnarana hoe LB la, ino nahatonga zay? Ah, nahatonga Satria ty agnaragnanao Sylvana Idara, tsy diso? Ah, Aha. manao ty Magnano manao recherche. recherche. Ah, mahatonga agnaraka LB la moa zany e, tamizaho mbo tsy nihira, mbo kely aho tamizay e, fa ty olo manodidina ahy moa zany fa presque mihirahira iaby, le zay olo mikaikahy Bella, Belle, Bella, Belle, de manontany anjozy aho: ah, fa manino asako anarako ataonareo Bella, Belle zao, nefa tsy tonononareo amy ty anarako zaho? Ah, ka satria ia Belle, manahaka an'izay. De tseriko moa zaho i, nandeha ty fotoa, de misy namako artiste zay nivola tamiko hoe: ah, io koa asany hoe maeva mihira ho asany ho iha eh, asako sady zaho koa asako fa te hihira, fe tsy haiko hoe manao akory ty fomba anombohako azy hein, ka laha ohatsy asany hoe henany io hihira ho asany, de ino ty tianao anara handesinao zany? Ouais, sur scène. Manahaka an'izay. Ah, ty tiako asako Bella. Bella asany hoe, fa ino asany mahatonga Bella zay? Satria asako zay avao ty fikaihan'olo ahy, fa tsy raha tononon'olo amy ty anarako sasy asako zaho, donc zany asako ataoko Bella. De ah, aleo asany hoe tonga de asio espagnol hoe El Bella, tonga de lasa vano amizay zany ahy nanomboko zao nihira amizay zany, nataoko titre ny anarako amizay, nandesiko El Bella. El Bella. Iny de lasa masako moa zany hoe El Bella, El Bella, manahaka an'izay zany ny avy any anarako iny. De dika zay hoe raha mbola tadidinao, tamin'ny taogno firy zay ianao no hoe io fa LB la dia pire, tamin'ny taogno firy? Ah, tanao fa farafarany tao 2019 ony nanomboky tamin'iny zao nihira. Ah ouais? De clipiko voalohany e, feat miaraka amin'ny namako baka Toliara an'izay, Crayon zay zany ty anarany. Zay zany ty nampianatsy ahy mihira voalohany, nampiboaka clip voalohany, de iny zany iny voalohany nipetahany anara El Bella iny amy hirako zany. De tamy 2019 natao tournage iny farafarantao iny, 2020 amizay niboaky clip iny. Ah ouais? El Bella feat Crayon Tantara zay nanombohan-draha iny. Dikan'zegny ny amin'ny fotoagna zao ty, efa firy ny hira zegny efa mivoaka, clip zegny efa vita? Ah, clip. Talohan'ity Stopeko ty. Talohan'ny Stope io aloha, enina clip fa vitako. Niara-miasa amin'olo maromaro moa zany zaho tamin'ny clip enina io, de fahafitony amizay zany Stopeko. Ah ouais, ah d'accord. Juste entre parenthèse kely fotsiny, anao moa zegny sady mannequin sady modèle photo sa le toe-batagna tiako tonga za manontany an'izay? Ah, sady tsy mannequin tompoko, sady tsy modèle photo. Sady tsy misy koa volana. Sady tsy misy, tsisy. Ah ouais. Ah, lefa hoe mpihira iny avao zany, hihira iny avao, lefa zay tsy mannequin sady tsy modèle photo. Ah ouais. Ah ouais, ah d'accord, ok. Basy ny magnaraka zay ihany koa, satria manko ho avy zao fety reny, fête de mère, de El Bella nefa efa mama. Tiako antony hoe manao koa raha fa anao migérer le resaka lamoziky sy ny fiainagnanao miaraka amin'ny zanakanao, tsy sarotry ve manao an'izay? Ah, tena tsy sarotsy, tena tsy sarotsy fa mora, satria manino? Satria za mbo misy any mamako zany, mamako mbo velo e, de i manampy ahy amin'ny anakony. Anakony moa zao a Toliara any amizao, amin'ny any manao vakansy amin'ny any, fa ohatsy koa i amiko atoy mangalaky mpiasa koa zaho de miamby azy koa manahaky an'izay, fa haiko mihitsy zany migérer an'io. Ah ouais. De io ve safidy sa ino mahatonga hoe satria rehefa nitady anao zay de tonga de nahazo anao mivantagna, de ino mahatonga hoe anao zany tsy mbola misy manager regny? Ino mahatonga zay? Mbo tsisy manager zao satria fa elaela manko zaho nijanony nihira. Tena fa ela, tsy haiko hoe de 2000 firy angamba zay. Ah ouais? Mijano avao zaho. Ino nampijanona tam'izay? Hein? Nagnino? Satria tsy nana moyen zaho. Tsy misy fond mihitsy zany, sady tsisy miposy ahy zany. Fa tafara tato amizay zany zaho henany io vo hanomboky tena hihira, vo tena hanomboky hilitsy amy la musique, vo hanomboky tena hoe hanohy amizay zany. Fa depuis nizay moa zany zaho tsy nanohy, de tsy hitan'olo. Fa laha zaho zany nanohy avao depuis ny 2019 nihirako tsy iny nijanona. Jusque amizao mety hoe efa nihain'olo maro zany, fa nilasa lavitsy. Fa zaho moa zany nijanojano nijano, de tsy hitan'olo zany, de tsy hitan'le Lasa manager mirabe. koa. Ah ouais? De donc zaho avao zany midébrouille. Zay misy no tiako resantsika kely koa hoe le fait ny hoe anao ihany zagny no hagnano clip anao, de anao midémerde ahafahanao magnano hoe ty le clip tadiavo, de anao magnano réalisation, anao magnano raha jiaby. De tiako volagny zegny hoe ino ary le ataontsika hoe le tsy haiko asa toky volagniko izy na ino, fa le angovona anagnanao fa hoe ataoko ty de vitako sy, même si anao mbola tsy managna manager, tsy manana producteur, anao ihany magnano zavatra ataonao, de ino zay technique nandesinao? Ah, technique andesiko moa zany manahaky hoe mahazo drala zaho baka amin'ny ray aman-dreniko, tsy papako zany, papako moa zany a Toliara any, de zay drala azoko avoriko, de misy koa hoe olo namanamako taloha reny zany, zaho moa mananama à l'étranger any zany, de mangataka an'ireny koa zao, satria ndrozy ihany koa te lamoziky, de ha zao te hanao an'izao, te hanao an'izao, de mandefa drala ndrozy hoe ha toy izay anaovanao azy, de iny amizay apitipitiko zany de Afahana magnano izy. Afahako manano raha tiako hatao. Zay zany mahatonga azy, fa zaho mila moyen avao koa zany hahavitako an'le raha, fa tsy de mitavandra olo loatsy koa manahaky Safi zay an'izay. Misy le base hoe rehefa hagnano raha zegny antena tsy voatery hoe miambigny olo, fa antena mihitsy no managna herin-tsaigna, mila managna herim-po fa magnano le raha. Ah ouais. Manahaka an'izay zany zaho koa misy manaonao business, business koa professionnel koa moa zany de Ah ouais. personnel koa moa zany de Iny afahana magnano izy. Iny afahako magnano izy. Ny raha tiako amizao le fait ny hoe magnantso anao tonga de mahazo anao. Ny raha vozoako koa nefa hoe izy koa supposons que anao isy manager mbo eo ihany, satria resaka asa moa zay. Satria izy le volagniko teo zay fa hoe même si anao vola hoe tsy de tiako resa fa hoe anao zany célibataire. Fa ny mampavoza hoe si un jour nalaza hanambaly managna valy zegny anao, de tsy matetiky zany le olo koa zay manambady artiste, surtout tsy viavy saro-piaro, de tsy avozoanao hoe ho avy aminao zay raha zay, hoe anao zay ho lasa hoe efa tsy accessible intsony satria efa manambaly. Ty tiako iavia moa zany e, hoe laha zaho zany hanambaly hein, aleo zany tonga de olo micomprendre amin'ny asa ataoko mihitsiny zany ro andeha hiarahako zany, ohatra hoe. Olo fa agnatignatin'ny la musique zany e, na olo micomprendre koa na tsy agnatin'ny la musique, manahatahaka an'izay zany. Animateur, oui, toiza aha. Oui. Toiza. Ahafahako manana possibilité zany. Ah ouais. Manahaka an'izay zany hoe olo micomprendre zany hoe zao anao an'izao, zao anao an'izao, fa ohatsy moa zany manambaly olo tsosa misy tsy zakandrozy zany. Ka io nge ho avy fotoagna izy mivolagna aminao fa hoe avelao agny io zavatra jiaby io, fa anao tsara, anao gateko ny raha tadiavinao, de avelao agny la musique. Ah. Ka ho avy aminao zay manao akory, possible sa tsy possible? Laha avy amiko zany, tsy possible, tsy possible mihitsiny. Ka vidéo ty ne volaniko sy ty enregistré, tsy ho avy fotoagna boakany anao fa hoe anao nivolagna fa hoe tsisy raha nakagna anao amy la musique, nefa ny matetitetika manko anareo artiste viavy io karaha zegny, rehefa mahazo olo migaty nareo de adigna la musique Bella. Enregistré vidéo to hein. Hein. Fa ho an'izay mahita vidéo toy tay ahy moa zany vonona hiraha ahy hein, sanjapetsako ty ahy hoe zaho tsy afaky hiala amy la musique satria tiako zany raha io, de mila micomprendre zany laha ohatsy ka te ahy vatany, satria tiako raha io, de iha mihitsiny koa zany ro mila manome motivation ahy, miposy ahy amy raha tiako, fa lafa iha moa tsy miaccepte an'izay zany, donc tsy tianao zaho, tea tena zany iha. Ok, ny magnaraka zay mialohan'ny antsika manaparagna anazy, hitanao ny zavatra hitako ary zegny isa mampiavatra za zegny ny olo agnatin'ny réseaux sociaux, tu vois, marobe zegny ny mpanakanto, ohatra agnaty zay, ohatra hoe misy mpanakanto Chantal zay a, de izy nagnaboaka sarinazy amin'ny Facebook, de olo zany ataoko hoe misy zany olo ataoko hoe méchanceté zany, donc hoe tsy tokony zay lasa micritique be fahatany, nefa zavatra tsy tokony critique igny izy nangala sary izy botabota, de hoe anao ty ngeza loatra, anao ty zegny hoe loatra, nefa tsy resaka zay mihitsy ny publication anazy, entre parenthèse. Fa raha tiako aviagna hoe manako ndraiky ny ahafahanao izy koa, supposons hoe misy olo zany izy asa izy mijery vidéo tsika, de izy mivolagna hoe oh, anao ty koa be geste, ohatra anao ve mbola tsy takaraka zay réseaux sociaux? Tena fa nahita mihitsy, tena fa nahita manahaky hirako ny boaky zao hein. Hein? Tsy azonay raha tianao volany, anao mila mianatra mihira fa mbola tsy tokony hihira. Ah ouais. Ah, zao tenenjosy fa tsy ahoako ino, tsy ahoako ino nje raiky, fa vao maika zany ny vavanjosy mivola iny iny mihitsy ny ahafahako manary zay tsy mety moa zany, ahafahako vao maika zany zaho miezaky koa, fa tsy hoe laha mivola anjozy nenenenenenen le tonga de miforetsaka ao an-tsana. Za zany tsy maeva mihira, mila matory an-tsano ato foana. Besa ino koa miforetsaka zay? Ino koa miforetsaka zay? Miforetsaka zao zany tsy afaky zany e, kivy zany. Oh, kivy. Ya, mifotraka be, ouais. Miforetsaka an-tsano ao zany, tsisy raha vita zany e, critiquen'olo fa tsy tokony hira, hirako tsisy azon'olo. Tsy raharahiko, mahazo anao tsara, tsy mahazo anao tsara, problèmenao zany, fa raha tiako tsy ambelako. Zay tsy angako zany raha tiako, fa tena trop mihitsy ny critique ao, manahaky tsika miresaka henany zao zany e. Le fa haiko avao koa ty izy ty vola ty koa karaha Taila te hangalaka paozin'ny Taila, tsisy fahaizana ianao, ia moa iha io? Tsy ahoako lafa tsy hainareo aho, mbo hainareo avao fa raha afara ao. Za tia raha karaha zegny. Bon, page Facebook-nao LB Latsy zegny, de mananga TikTok sy ny tarihiny jiaby ka tsy zay? De fa misy ihany koa ny compte YouTube tsy zay mba ahafahan'olo magnaraka amin'ny anao? YouTube. Zaho aloha mbo tsy manana compte YouTube, fa hitanao zay réalisateur mipiby hirako reny zany ro mipiby clip ony, fa tena mbo tsy mana aloha zaho. Fa lafa Mety mbola ho avy mirecherche LB La avao nareo, tonga de hitanareo Hita ao zany izy. zay mipiby hirako reny. Ah ouais. Manahaka an'izay. Anao marina mitovy Taila marina e. Za manko za vao mijery an'izay. Wow. Manaparaka anazy atsika. Ino ataontsika hoe izy koa sy efa niboaka igny zao ny clip a, de vue-nazy efa marobe a, fa maro mpagnaraka anao. Ino ary ny magnaraka amizay? Moa ve anao hagnano karaha tao aloha ny hira anao bôkô nangigny tsy regniregny, sa hoe ino ny projet mety magnaraka LB La? Manahaky zao henaniky zao moa zany e, tena fa hoe zay vo tena hoe vonona. Fa voalohany reny moa zany zao mbo nanao essai satria olo mivola hoe ia maeva mihira, ia maeva mihira. Manahaka an'izay de essai zany manao le mijano manao mijano. Fa zaho amizao zany fa mana moyen zany. Tsy hoe le tena hoe mana moa zany, fa zay ampelatanako moa zany, de i projet amy manaraka amizay zany hihira fa tsy hijanojano sasy jusqu'y aviako am'ty tanjona tena tsatsariko am'le tena hoe tokony place hisy ahy mihitsiny zany. Zay zany ty ataoko, de hira manaraky zany. Mety ho afrobeat. Zaho moa zany manao rythme iabiaby izay atao ao zany lefa manao avao zaho manahaka an'izay zany fa tsy hijanojano sasy moa zany. Hijanona amizay. De olo tsy mahay ahy amizay mety hahay ahy miandalana eo avao nareo. T'inquiète. Za tia raha karaha zay. Merci beaucoup, Elbela. Magnategna zay magnaraka atsika mbala hiaraka eto koa, na miresadresaka, na ataontsika hoe izy koa misy lamoziky vaovao, atsika mbola hiaraka eto avao, satria izay moa izy volana zay fa hoe mahita ny raha zegny natao de tohizany kanto zegny ny atao, ary ihany koa tazomy ihany koa le maha anao, le originalité anao izy. Anao nahavita anao niaraka amin'ny taly volagninay avaratra agny anao, raha karaha zay de angatagna amy Zagnahary engany koa manambady labaka Nosy Be niavitra anao an'olo jiaby zegny any mizaha, niavitra anao an'olo jiaby zegny any mizaha antsika, Elbela. Hafatsiko moa zany, misaotra anareo nanaraka ahy, de misaotra anareo koa ho an'ny zay misy soutenir ahy reny depuis nizay, de ho an'izay vo hanomboky hihira koa moa zany, tsy mila kivikivy moa zany fa fomban'ny raha io. Lafa ia mihira, misy ty tea, misy ty malay, misy ty manasahasahanao amin'ny Facebook ao, fa tsy atao akivy zany reny, fa lefa henteo avao zany zay mivola. Fa ino moa tiako volany zany, mila ino moa ty asa artiste ty zany, tsy mora, tena tsy mora mihitsy io, fa ataonao zany zay hiavianao Mampatsara anazy, ia, tanjona. Amy ty tanjona hiavianao amy ty tanjonanao zany, fa io mila mahazaka resakin'olo iha, mila mahazaka zay raha ataon'olo iha, mila zakanao zany zay raha io, fa tsy mila marary fo, fa la ia zany olo marary fo, misy cardiaque hein, le sanja mienena avao amy ty place Sérieux? Anao sérieux, tsy ho maty tampoka avao lahy. Mbaraka antsika izy tanteraka mba sy ho kopatagnana kely ho an'ny mamanao Toliara mety mijery antsika izy amizao e. Kopatagnana kely hein. Ho an'ny la famille jiaby agny hein. Ah, kopatanana ho an'ny mamako, anaiako, ho anareo zay manenty à Tuléar ao, la famille-ko sy namako manohana ahy teo avao, nanome moraly ahy no nanome courage ahy reny. Bisous, bisous iaby nareo. De Isaraka oui. De manasa anareo koa zany hanaraky page-ko Elbela, fa tsy hijano manomboka amin'io eo avao zany zao, fa hanohy jusqu'à farany, de zay raha tsy mety afaka reniko koa amin'ny hira magnaraka zay zany. Izany antsika Elbela nandalo teto amin'ny Point Carré, soragna antsika jiaby zegny ny niaraka taminay, de izy zegny efa niboaka agny nouveauté nazy, de afaka zavantsika zegny mazava ho azy ny amin'ny plateforme maro samihafa, de ho an'ny magnaraka koa mirary soa anao, Elbela, veloma samy tsara. Merci, misaotra anareo koa, de amin'ny manaraka koa. Io tsy sakiagna zay magnadalariagna ataova zay.